Ao mihinana ihany rankizy fa mbola feno laoka ty katra. Ok zao bebe fa tena efa voky tsara. Aiza koa aza mihafahafa fa ao anaty vilany ara mbola feno. Tena ok zao bebe. Hoano ary ny dessert e! Hoano amizay faly bebe. Tena efa feno mihitsy bebe a. Ao ava ava ah mihinana ao ah. Ah ok zao bebe a. Mihinana! Za tena efa voky, mbola ampiany akondro sy zavoka. Ny laoka be saosy ampiany petsay sy anamala. Zaho efa voky, allo allo allo, mila miantso vonjy fa lany ny crédit. Zaho tena voky, allo allo allo, aza ampiana tsony bébé je veux pas. J'suis rassasié, je ne suis pas affamé. J'suis rassasié, je ne suis pas vavonin'omby. Vovovovovoky. Sesefy ihany tsy amelana ho an'ny saka. Vovovovovoky. Sesefy ihany tsy amelana anaty vilany. Voky, voky. Ampino vary feno ny mbola mitombo. Voky, voky. Mais mamie, tu sais moi j'ai 30 ans. Hay ve efa lehibe ilay zanako marina mafy. Ho any ihany lova ny lehilahy anie mbola mitombo hatramin'ny 30 taona e. Non, depuis longtemps, je grandis plus. Depuis longtemps, je suis tonton. Depuis longtemps, ah ah, je grandis plus. Bye bye, za tena angata-dalana. Andraso aloha, mbola misy vary amin'anana. Raha mbola ampiana, zaho aho tena ho fanina. Dia rehefa fanina, hivavaka dia sitrana. Saosisy sy côtelette, tena zava-be ny côtelette, zava-be ho an'ny laoka. Pour le goûter, c'est du mangahazo. C'est l'heure de manger ding dong. Je suis rassasié, je ne suis pas affamé. Je suis rassasié, je ne suis pas vavonin'omby. Vovovovovoky. Sesefy ihany tsy amelana ho an'ny saka. Vovovovovoky. Ho any any ho azo saosy idinako ny daka. Voky, voky. Ho any any loha feno ho aza samy mitombo. Voky, voky. Mais mamie, tu sais moi j'ai 30 ans. Tsy lany laoka, tsy lany hoa. Tsy lany laoka, tsy lany hoa. Ah, je vis comme ça depuis longtemps. Je vis comme ça depuis longtemps. Je vis comme ça. Ah, ah, Malagasia. Na izany na izany aza andefaso vola amin'ny application TapTapSend bebe amin'izao taona vaovao izao ampy ny code promo top fa tsy moramora anie mamoky an'ny tenisany e.